Gasy Rakoto. Record FM manolotra anao izao. Gasy Rakoto. Vahatry ny aina. Fizarana faharoa. Nosoratan'i Ravakiniaina Randrianarivony sy Njara Somiora Lalaina Patricia. Arliva. Nirina. Christophe Rabearimanana. Oloravaka. Ralala. Ary Tsiaro. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Mihary Fy. Vahatry ny aina. I Anjara a! I Anjara! Ahoana tompoko? Efa vita omana ve ndry e? Voloko sisa neny a! Tena misaritaka be izy ato. Ka mankanesa aty ndry hanaovako azy. Dia eto aty ilay figo menamena ao anaty tiroir ao. Ty ary e! Eo. Mipetraha ndry eto dia atrakao tsara ny loha. Ataovy manja be ohatran'ny neny kosa za zany a! Mitodia ndry aty hanamboarako azy tsara e! Ary ahoana ity table miforiporitra be ity? Aiza kosa izany? Afa-baraka marina! Soa fa hitako! Sahala an'ireny rovi-damba natao sesiko-doha ireny ity iziko. Eto aty no pasohako aloha. Ary mba efa nosasana tsara koa ve izao ny tarehy sy tongotra? Sa dia nanao sasa-piso fotsiny? Efa nisasa tsara re ary Neny a! Eo ara hoe hojereko izany nisasa tsara izany. Hum! Hitanao eo fa madio be e! Ao aloha fa mbola tsy vita ange e! Ampisehoy ny hotanana. Hum! Très bien! Andraso kely ary f'efa vao vita ity pasiko ity. Ty! Ty ny table an-dry. Dia aza lotoina be moa fa amin'ny larobia hariva ange iny vao hisasa indray e! Mba kajikajio tsara fa aza takosenina voamadilo sy lasa ry-manga. Eny re ry Neny a! Ndraso, ty ny goûter an-dry. Ataoko ato anaty paosy kitapon-dry ato. Misy vola 500 koa ty an, hividianan-dry zavatra raha mbola anao ndry amin'ny deuxième récréation. Azo? Ie, misaotra betsaka Neny a! Ao ary e! Mamy kely amin'izay amin'i Neny. Mouah! Dia mazotoa mianatra ny zanako a! Merci Neny! Rariva indray izany a! Yo! Djee! Lehibe ihany ilay sombinaiko marina. Tsy hitahita dia efa handray 11 taona. Lasa zaza be mahafatifaty ity izy. Sady hendry no mazoto mianatra. Saingy be koretaka be. Asa mba nolovainy tamin'iza loatra ity toetrany be koretaka ity. Tena nanova zavatra tokoa aloha ny fotoana e. Za aza moa ity lasa vadin'i Tojo ihany ko. Maty herintaona teo fa fara no nisora-panambadiana izay roa ary nifindra hatrany tety Andranomena. Tsy dia sitrako loatra ny nanambady an'i Tojo saingy Tsy afaka nanoatra aho. Tsy vitako irery intsony anjara. Za rahateo tsy niasa ka lasa mangataka lava taminy. Fa nahita lehilahy saro-piaro koa aho aloha fa ity Tojo ity no tena henjana a! Resaka fahasarotam-piaro io foana no mampiady anay mivady ato an-trano. Sady Tojo rehefa tezitra tena mamono sy mandratra sady manopa mihitsy. Eny e! Fombam-piainana daholo izany. Ho aiza tokoa moa izay mianaka raha sanatria misaraka izaho sy Tojo? Samy manana ny zioga tokoa ny tokantrano tsirairay fa ny ahy aloha izany dia fahasarotam-piaro sy ny herisetram-bady no tena azo fijaliako. Tsy maintsy. maintsy miaritra anefa satria efa nekena e. Tonga soa lesy zanako e. Ah, aina tafaverina soa aman-tsara eto Madagasikara. Misaotra papa. Faly be aho mahita anao indray. Tena nahazo aina be lahy hein. Aiza akory papa. Mba marina e. Sady goavana ny lasa mena sofina ohatran'ny vazaha. Lasa be be hatoka mihitsy. Azo mirehareha farak'izay zokiny amin'izay izany izao raha Germain fa tafa be ny zanany latokana. Sa ahoana leroa? Tsy miova mihitsy le rangahy be ty ka. Efa antitra mbola dedaka ihany. Tsy hinday anao am mausolée ange ry papa ny fireharehany e. Mba mahaiza manetry tena fa aza moly e. Eh, wera wera tsy maintsy mandeha lty e. Aleo ny dadan'lahy geste fa tsy ny olon-drehetra anie no hanambitana hanana zanaka médecin spécialiste e. Ah, ampio hitondra an'ireto valiziko ireto fa tena vizana ah. Ny an-trano indray tohizana ny resaka. Aiza ny tomobilintsika? Ah, ery amin'ny parking fa tokony ho aiza indray e. Ah, aiza ilay valizy kely hoentiko? Hay ve ry papa ka tsy miasa ato intsony Tojo e. Lery irery izany ny mpiasa tsy tamana tato amintsika tato? Nahita contrat tsaratsara ny adala dia lasa e. Roa taona taoriana nandehanan'i lahy tany Frantsa ange izy no démissionne e. Mazda fotsifotsy izay indray izao no fiara entiny any ko. Tsy niova ny zotrany aloha fa mbola tara Mahanoro ihany e. Dia efa manambady ve le bandy iny sa mbola célibataire? Efa manambady lery an. Efa ray kely izao ny zanany. Eny Andranomena eny izy sy ny vady aman-janany no mipetraka raha ny filazan'ny olona aloha. Ary i Vahatra? Mba aiza i Vahatra ry papa? Manimanina ny tongolon'i Egypta an! Fa mbola manantena hahazo potipotiny avy any angaha hono ity radoko ka! Zay nareo zay. Ka nen'lah disque efa old zany foana ny sokisokiriny ok. Makaleo mihitsy. Mba tiako ho fantatra re ry papa fa nga midika inona ny fanontaniana? Efa manambady koa lesy iny ary efa niteraka raha izay no tian'lah ho fantatra. Ialahy io koa nge zao tokony mba misaina ny hoavin'lah amizay fa tsy ilaozana mi-questionne ny vadin'olona fotsiny e. Esy e. Tojo a! Ahoana? Rehefa tena nandinika aho hoa dia tapaka ny hevitro fa hitady asa amin'izay. Hevitra notsimponinao taiza indray izao izany hevitra voromborona izany? Izay indray. Maninona izao raha miteny tsara fa tsy mifanabatibaty ohatran'izany e? Ka izay no tiako ko. Inona indray ara no tena olanao amin'ilay izaho miasa e? Tsy manampy amin'ny fidiram-bola ato an-trano aza ve aho amin'izany e? Be dia be ry vahatra fa tsy voatanisako eto daholo e. Tokantrano karakaraina fa aza mitady problème à résoudre. Ka ato ange tsy misy zavatra fikarakarana be tsony chérie e! I Anjara efa manomboka mahaleo tena, efa tsy mila araha-maso be tsony izy. Alamiko tsara fotsiny ny fandaharam-potoanako dia afaka mampidi-bola ato an-trano aho, ohatranao ihany koa. Tsy mety amiko hoa zany vehivavy miasa zany fa aza be kirina ohatran'io ianao a! Tsy diplôme, tsy fahaizana ananana, hitady asa hitady asa. Iza koa mpampiasa ndray olona tsy manana bac ohatranao e! Raha mba nanana bac plus ohatranah ndray zao ianao tsy mifaka. Inona anefa zao no mahory anao ato e? A? Tsy makanina angaha ianao zao ato sa tsy manan-kilofana? Ny tena marina ry Tojo, tsy te ho enta-mavesatra ho anao intsony izay mianaka a! Sady ny fiainana amin'izao efa sarotra. Noho izany tokony hifanampy tsika roa mba hampandeha tsara ny tokantranontsika. He! Ehe! Resaka e zany e! Ha! Lany calorie eo fotsiny ianao mandresy lahatra ahy. Tsy mahazo miasa izany ianao ny fantatro. Un point c'est tout! Dia tsy mivoatra mihitsy izany ianao ty e! Lazainao fa tsy liam-pivoarana indray izany ny bandy? Ka ianao tsinona tsy azo resahana mihitsy. Vao maneho hevitra kely ilay olona dia kitakitaina. Lany lohan'ny vavy ry vahatra a! Noho izany tsy tokony midikina intsony ianao rehefa miteny aho hoe non dia non! Fa tsy hoe vao mainka midingin-drambo ohatran'io. Ka tsy nahazo naneho ny hevitro mihitsy anie izany ato amin'ity trano ity e! Mazava tsara angamba ilay teniko teo fa tsy mila éclairage a! Ndana miverina mianatra rehefa tsy mahataka-davitra e! Tena sipa maivan-doto. Fanambaniana re izao e. Aiza ihany koa ary anjarany mbola tsy tonga foana e. Ny famataran'ora ity efa amin'ny 6:30 hariva. Tena taraiky be le olona kely iny androany. Humm, zao le tena mandreraka amle zaza tsy mahazo mitondra telephone any ampianarana ity. Tsy fantatra hoe aiza n'aiza sady tsy misy ifampiantsoana fa dia manao ankamatatra eto fotsiny. Andeha ho tsenatsenako any ivelany any izy rangaha. Sao dia sanatria fatratry ny olona any anaty gony any mantsy ilay skill kely iny ko. Hum! Manapaka lalan-drivotra mihitsy ilay karakely ity an! Fa taiza moa ndry izy izao vao miditra ny trano? Mifona neny a! Variana lahatra mofo akondro vao mafana teny an-tsena izaho sy ilay namako mpiara-mianatra aminà dia. Dia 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 inona? Mampivady fo mihitsy itony. Azafady moa Neny a! Mofo akondro vao mafana no nidiana maizina. Ka tsy nampoizinay lahatra be nge tany e! Tsisy rarahiko an'izany. Matiko ndry raha mbola mamerina ohatran'izany amin'ny manaraka. Nitrangana fanolanana efa mameno gazety isan'andro. Mbola mangarom-biby an-davaka ihany ndry. Sa le mampitebiteby ahy mihitsy no mahafinaritra ndry? Tsy hamerina intsony aho a! Lasa ndry misolaka any ze misasa fa tsy mijaridina sahala ny labozia gasy eo afovoan-trano eo fotsiny. Aza vitaina indray ny devoir fa ilaozy mijery télé e! Mofo akondro ah, mofo akondro. Omeko ny daky eo ty fa zaza masosotra. Metimety ange Radoko izany androany e! Hamonjy fanasana angaha lahy zany sa handray anjara amin'ny télé-réalité bachelor no sady micoste no hanao cravate importée? Ndeha hanao entretien re ry papa a! Mitady médecin spécialiste momba ny voa ilay clinique privée ery Andranomena ery dia androany amin'ny 10 ora maraina ny fotoananay. Zany an? Ie. Zay no mampianjaika be ahy toy izao. Mahafinaritra leroa. Vetivety dia nahita tolotra kosa ialahy izany nefa vao herinandro ange no nahatongavan-draha teto Madagasikara e. Ny tolotra ange ry papa be dia be fa za mihitsy no tsy te hirisika e. Tsy mirisika mihitsy aho vao mahafaty antoka ry papa a. Efa maro izay tobim-pahasalamana niantso ahy izay fa ity clinique eny Andranomena ity no tena naharesy lahatra ahy ny fepetra arak'asany. Hum. Sady mba mitsapa terrain koa aho fa atsy ho atsy mantsy ry papa hanokatra clinique amin'ny anarako manokana a. Etree. Tohanako 100% ny vinavinan'i ry Tahiana. Tanterao fa za manohana an'lah foana. Misaotra ry papa. Ndeza tsisy ary sao tara rendez-vous eo e. Tandremo sao mivoriboritra ny costard, lazain'ny olona tsy mahavatra tena eo elah. Efa natao lavage tsara zao le fiara quatre quatre sa dia fiara mihoso-potaka ndray no entina andeha entretien any? Efa voasasa tsara ka. Bonne chance ary elah dia mahitandra ary lesy e. Misaotra papa a. Ilaozako ary aloha ianao e. Oay ô, iny dada. Tonga dada neny a! Manahoana ndry? Hay tonga ianao. Omeo ahy aloha raisiko ny sakaosinao iny fa reraka ianao milanja azy e. Tandremo fa misy zavatra mora vaky ao anatin'iny a! Aiza ny voan-dalana nentin'i Dada? Tafana sy natay sigara vita amin'ny tanimanga sy akanjo maloto fotsiny ity ato anaty sakaosin'i Dada ity. Voan-dalana inona koa no tadiavin'i Anjara e? Tsy ampy anao angaha ny goûter omena anao isan'andro ireny? Mbola mitady voan-dalana fanampiny ihany koa ianao isaky ny tonga avy any amin'ny faritra any a! Aza dia kizitina re ry Tojo fa fanontaniana fotsiny ange ny azy e! Ka mankaleo be ka! Isaky ny avy mi-voyage ny olona dia takian'ilay kiala kely ity voan-dalana foana. Ilay akanjo maimbo helika mifangaro bas fromos sasana raha mitady voan-dalana e! Na ilay lafo ny faladiako fa io izao ny sûr fa nanitsaka voanina lalana be dia be. Lasa le zanako marina. Bon débarras. Ratsy saina a! tompoko. Voaray tompoko. Rahampitso amin'ny valo maraina aho izany no manomboka. Hum. Eny ary tompoko. Misaotra indrindra tompoko. Mankasitraka tompoko. Ah. Hum. Miramirana ange Radoko izany e. Mba zarazarao aloha ilay vaovao mahafaly fa mba te hitsikitsiky harivariva koa e. Inona rozy papa? Efa azoazoko an-tsaina fa vava an'lah no tiako hiteny azy e! Lazao lesy fa maika anao arroser azy ra Germain a! Raikitra ihany le asa ao amin'ny clinique Andranomena e! Tsara be zany ka! Rahampitso amin'ny 8 ora tsy diso aho no manomboka. Tonga dia mandray an'le poste avy hatrany sady manasonia ny contrat de travail. Waouh! Dia neken-dry zareo ihany koa le mari-karama nangatahako. Nga vita izany fa mbola hietohan-dry zareo hatramin'ny carburant? Ny sakafo isan'andro koa toraka izany. Dray dray dray. Arahabaina lesy izany Radoko a. Tongava amin'ny ambony indrindra dia tohizo ny ezaka dia ho hitan'lah fa hatsangana klinika matanjaka be toy io iesan'lah io koa elah indray andro any. Misaotra ry papa, izay mihitsy ny tanjoko ka. Tsy ho ampiasain'olona foana fa hanana ny ahy manokana ihany koa. Amen lesy e, deraina Jesosy. Aiza ihany le sakafo hariva ry Vahatra a? Noana ange ahy e! Ho avy e! Efa kely sisa. Ka ataovy malakilaky fa manao kilalaka be ne ny kaka mibandy e! Hanenjika be Ramaria. Miala tsiny lesy fa elaela kely ny sakafo hariva androany a! Variana nanasa an'ireto akanjo maloto entinao mi-voyage ireto aho dia taraiky ny fandrehetana afo. Ah! Tena henjana ilay manasa lamba iray sakaosy a! Zay nareo sy ny tsy fahaizanareo mandamina. Fantatrao ihany fa hanasa lamba ianao dia. Maninona moa raha narehitra mialoha ny afo fa tsy niandry maizina vao nikoropaka? Ny bandy ato efa refona be sady maika hiverina hatory. Aiza ny sotrobe handoarako hanina fa tsy. Ary aiza ny vilia e? Sa hohanina ato anaty vilany ato ity kaly ity? Andraso kely re fa inona ary ity maikamaika be ity e? Karama ka hoako! I Anjara a! I Anjara ô! Ahoana tompoko? Ataovy amin'izay akia ny kovera fa hisakafo tsika. Ioo. Malaky ndry fa nao ny dada e. Eny re ry neny a. Hum, ataovy ao ambony latabatra eto ireny vilia eny an-tanan-dry ireny. Moramora ndry sao dia vaky e. Dia alaivo koa ilay akondro antsasany ao an-dakozia ao ataontsika desera. Eny ary ry neny a. Ah, ataoko aiza ireto akondro ireto? Loloha avy eny an-tampon'ny loha rehefa tsy misy hametrahana azy. Hanomboka indray ilay jiolahimboto ity. Ataovy eto amin'ny latabatra kely eto akia a! Dia mahasoa amin'izay indray toerana fa hisakafo tsika. Dry. Ahoana koa ity hanin-kisoa be ity? Atao sosoa ny vary hariva fa tsy vary maina. Ka hena ritra ny locaux dia izay no nanaovako sosoa ny variko. Inona ary no mahagaga anao amin'izany? Le ety e! Ah, amin'izay tsy misy taviny le hena fa dia nofony be daholo. Ka mendimendy amin'ilay itiavanao azy ange io ry Tojo e! Inona koa no nareko an'izay mendimendinao any e? Tsy tia an'io aho fa sakafo hafa no ilaiko e! Raha tsy PD ny bandiko dia retenisa nihinana vary sosoa sy hena tsy misy taviny. Ary ampangino ny zanakao fa maka lilo sofina ka. Akarapoko amin'ny latabatra ny lohany io rehefa tsy azo ampanginina. Mangina akia Anjara. Ok izay fa bedin'i dada eo ndry a. Be ranomaso ray trano. Sesefany daholo ny sakafoko soa anareo fa za tsy hinana e. Aleoko mikaly any amin'ny resto fa raha nareo no antenaina zéro satisfaction. Mavesatra loatra izao zingana izao Andriamanitra ô. Aza atao an'izao izahay mianaka e. Esory aminay ny kapoaka mangidy fa tsy laitra atelina. Avelao izay ho sambatra fa aza ampitondraina ny saka intsony. Jerena ny gazety androany sao dia mba misy mahaliana. Hmm. Une entreprise recrute. Hmm. Lavitra be kosa ity e, tsy mety amiko. Cherche vendeuse, karama. Hmm. Hmm. Kely loatra kosa e. Izany ve tsy indray mipalaka dia lany? Mitady mpitaiza zaza. Hmm. Mirava amin'ny 7 hariva. Raha tsy inona ko! Dia ahoana ny tokantrano amin'izany? Raha tsy olona ho andevozina? Tena tsy misy mety amiko ireto tolotr'asa ireto ka. Lao ny ahy. Eo indray raha gazety a! Feno aty ve lany atao mihitsy ry vahatra no eo ambody gazety eo foana ny andaniana ny fotoan'andronao a? Ka mijery se mahasoa ry a! Inona no mahagaga anao amin'izany? Mahasoa inona foana e? Fa tsy mahasambatra anao angaha? Asa! Eo e, jereko ilay zavatra mahaliana anao ato anatin'ity gazety ity. Eshi e, tsy mila. Eto ity hoa! Ha! Efa hoe aa! Eo! Mitady mpitaiza zaza afaka miasa hatramin'ny 7 hariva. Karama 100 ariary. Miasa alatsinainy hatramin'ny sabotsy. Alahady no andro fitsaharana. Ah! Angaha moa manana eritreritra ny asa ivelan'ny tokantrano ihany le sipa tsy ampy fahalalana ity? Ah! Tsy azo tenenina mihitsy ianao hoe ajanony any izany vinavinanao hitady asa izany. Ka mila vola ary Tojo a! Tsy te hitehatra lava aminao aho, indrindra ny momba ny anjara. Maninona ny anjara? Mankarary ny foko ny fomba fitondranao iny zanako iny ato an-trano ato ry Tojo a! Isaky ny mba mihanta aminao izy dia kitakitainao foana, anaovanao toetra tsy zaka. Mba tadidinao ve hoe oviana ny anjara no nividiananao akanjo farany? Asa! Aiza moa no ahalalako an'izany? Za angaha ny rainy ka tokony handraikitra an'izay momba an'izany? Hitanao izany? Izany no vavanao. Tamin'ny 2 taona lasa iny zaza iny no nividiananao akanjo farany. Na kilalao krismasy aza tsy mba nividianao azy akory fa mbola za no namorona ny tsy nisy mba hitoviany amin'ny zana-bahoaka. Ny table amin'ny fetin'ny mianatra izany moa dia mahamenatra mihitsy. Sady vasoka no rovitra be. Ny kitapo efa simba fermeture sady feno tampintampina. Izy izany no tsy mitandrina ko. Zavatra novidiana tamin'ny 2 taona koa ve dia ho simba sahady e? Mampalahelo ahy ny fomba famalinao. Tsy nanavao ny fitaovam-pianarany anjara mihitsy ange ianao nanomboka izy classe de septième hatramin'izao izy efa cinquième izao ry Tojo e! Stylo sy cahier ihany no misolo isaky ny lany fa ny sisa miaritra zavatra efa tonta foana ilay zaza. Ny écolage ny isam-bolana izany moa efa tsy tenenina intsony. Sokirina foana ianao vao manome vola. Izany rehetra izany mandrisika hitady asa daholo e! Oh! Azo raisina fa tsy mitombina ny fanehoan-kevitrao e! Satria nahoana ary e? Nahita azy ianao. Asa nandevo ny sahaza ny diplaomanao ry vahatra a! Ohatran'io hitanao ao anaty gazety io. Mody hoe 100 ariary isam-bolana nefa ianao tsy avelan'ny mody raha tsy amin'ny 7 arivo. Koa tsy aleo tsy misy raha ohatran'izany? Nefa dia lazaiko anao a! Aleo mihinana ny tsembohan'ny tavako tsy izay mandray lava ny vary kasasaranao arahana latsa ohatran'io. Andao ary ko! Zay raintsika drodroka. Mahazakà vady saro-piaro fa efa miteny aho izay hatrany am-boalohany a! Tsy ankasitrahako ny asanao any ivelany any. Ary tsy ekeko hatramin'ny farany izany n'inon'inona antony raha mbola za ihany koa ny za. Clinique située Andranomena cherche 5 agents de nettoyage, hommes ou femmes, débutants ou expérimentés. Rendez-vous directement au logement. Amenez votre CV, votre lettre de motivation, salaire motivant. Recrutement immédiat si candidature retenue. Ohatran'ny mety amiko ity tolotr'asa iray ity izany a. Mitady agent de nettoyage hono ny clinique ery avara-tanàna. Tena etsy akaiky kely etsy mihitsy ange io clinique io e. Mandeha tongotra 15 minitra raha ela dia tody eny raha voaray asa ao. Amin'ny talata hono no farany handraisan-dry zareo ny dossier de candidature. Inona moa androany? Humm, sabotsy. Tena ataoko ity rangaha a! Amin'ny latsinainy aho manatitra dossier. Tsy mahafaty ny manao asana agent de nettoyage, ny vola fitady. Noho izany e, tsy azo atao ny miaingitraingitra na asa mampisafolitika aza. Ndeha hanamboatra CV aloha aho izany, sady hijery modèle na lettre de motivation any amin'ny cyber. Tena aleo milomay fa ny valala tsy indroa mandry vavahady. Misaotra anao ahy raiko be fitiavana. Tena tsy omby tratra ny hafaliako. Voaray hiasa aho. Voaray hiasa ato amin'ilay klinika Andramena. Rahampitso aho no manomboka sady manao sy ny fifanaraham-piara-miasa. Sady tsy manambaka mihitsy ilay karama fa antonony tsara. Hajaiko tsara ity asako ity fa tsy hahita ohatran'ity intsony aho na hitety vazan-tany efatra aza. Hihazakazaka hody amin'izay aho. Mbola be dia be mantsy ny fandaminana tokony hataoko mandra-pahatonga ny rahampitso. Kay! Oay, azafady ramose. Oay, vahatra, vahatra ve ianao? To, to, to. Hitako ihany re marina. Andray, tena midobodoboka be izay tsy izany foko izany mahita an-dry. Tena faly be ary vahatra. Oay. Faly aho faly. Za tsy faly fa tezitra be aminao. Andray kosa e. Mialà tany fa tsy mikasikasika eo e. Fa maninona kosa ndry no mirintona be e? Tahiana ange ty malala e. Tahiana le malalanao fahiny. Shii e! Taloha izany fa tsy ankehitriny. Afaka miresaka ary ve tsika e? Za tsy te hiresaka aminao. Sahala ny tapy le tsy vanona ity. Tena tsy mbola nahita an-dry tezitra ohatran'izao aho hatramin'izay nahalalako an-dry ry Vahatra. Nahita ianao izao ka mankafiza. Ary za aza ry ndrindry hihavana fa tsy tiako a! Tsy namanao aho akory na sipanao f'efa vadin'olona ka mba asio hajany ihany. Lalina loatra izany hatezeranao amiko izany a! Tsy fidiny ahy nge akia ny nandao an-dry tamin'ireny fotoana ireny e! Fianarana no nialako teto Madagasikara 12 taona lasa fa tsy hoe handratra anao akory. Tsy fidiny hum! Hey! Tsy te hifamaly aminao aho fa aleo taperina eto izany resaka izany. Mesory ianao teo amin'ny lalako teo azafady. Manosika fotsiny ianao. Mbola tosika fotsiny azy iny fa amin'ny nanaraka tora-bato mihitsy. Mbola arakarao ihany aho raha te hahita vehivavy e! Fa inona koa nefa ny ataonao aty amin'ny clinique aty e? Sao dia nitsongo-dia ahy ohatra? Aa, tsy mitsongo-dia anao izany aho fa ato amin'ny miasa ry Vahatra. Maninona? Ato amin'ny miasa. Za no médecin spécialiste vaovao miandraikitra ny momba ny voa ato. Angaha? Zany hoa. Zao vao malala mody ny akoho maneno a! Ny karenjy taiza indray izao le fotsy varavarana ity? Miala tsiny re Tojo a! Avy nanao entretien de recrutement tery amin'ny clinique tery aho fa mitady agent de ménage hono zareo dia izao aho vao afaka tany. Inona ity? Ah! Ny vavako. Maty aho Jesosy. F'ianao ity ve efa misy tromba e? Narary ange izy teo e! Teneno ihany ity e! Fatin'asa tsy ampanankarena any, zany foana no andaozan'ity ny tokantrano. Mifona re! Zao ny bany torovana! Sady noana avy nitondra kil ny voyage, tsy misy mpikarakara, ilaozany tony mandany lera amin'ny entretien. Ahitsako tsirairay ireo nifin'ity ireo fa atao foana a! Vehivavy madaginina. Dada, fa ataonao inona Neny? Toa mivoatra be ny vavany sady mangana ny tarehany. I Anjara. Tsy misy idiran'ny zaza tsy ampy taona koa izany e! Adin'olon-dehibe izany ry Anjara a! Lasa ianao mivoaka sao hifiritihan'ny rà eo a! Fa naninona anao Neny Dada? Fa maninona izy no vonoinao? Tsy misy idiranao hoa zany. Ianao ve marenina e? Aleo mivoaka! Moramora kely ry Tojo a! Rehefa tsy ampy anao midaroka sy manompa ahy dia atonoy any anaty lafaoro ny lohanao fa za zanako no tretreromina. Tsy didianao amin'izay tiako atao hoa ramatoa ty ah! Rehefa tsy zakanao ny mahita mitrerona ny zanakao, mamonoa tena! Indray aloha manaraka! Ankizy ry dada! Aza vonoina ny reniko fa mijaly! Mialà teo ty fa aza mitatitra azy ireo, mialà! Andriamanitra ô! I Anjara? Nidona be tamin'ny latabatra ny lohany. Safotra ny zanako ry Tojo a! Safotra ny zanako! Vonjeo re tompoko! Vonjeo ny zanako! Marary ny zanako! Tsy manam-bola aho e! Ity clinique ity akaiky indrindra anay dia izay nitondrako azy aty. Mpiasa vao voaray androany tato aho. Miangavy re tompoko ô! Atenda ange ny ainy e! Dry, fa tsy vatra ve ity mitrotro ankizy tsy mahatsiaro tena eto amin'ny varavaran'ny urgence ity e? Fa zanak'iza koa iny ampofoaniny iny? Andraso hoe e! Mitalaho re aho dokotera, avoty ity zanako ity, milalapala aty re e! Vahatra? Docteur Tahina? Fa maninona aty indray ianao? Ahoana ity tarehinao mangana sy mandeha rà be ity? Mba vonjeo ny zanako dokotera, tsy mety raisin'ilay ato amin'ny urgence ato izy fa tsy mitondra vola hitsaboana azy. Mitonia aloha ianao e, mitonia ianao dia ampandrio eto izy fa tsapako aloha. Ao, alefaso. Mhm. Mila raisina tanana faran'izay haingana ity zaza ity. Tena mila tsy ho re mihitsy ny fidoboky ny fony. Oh, izay ary ilay nolazaiko. Andraso ery amin'ny salle d'attente ery aho fa Za no hitondra azy eo amin'ny urgence aloha e. Miteny anao eo foana aho rehefa misy vaovao. Eny ary e. Misaotra dokotera a. Manao ahoana izy eo dokotera? Efa salama ve sa mbola misy atahorana? Efa mihatsara izy fa alamino amin'izay ny sainao ry Vahatra. Hay, hay kosa. Reraka be fotsiny izy dia izay no nanondroana ny dokotera fanafody fampatoriana azy teo. Jereo, hitanao io? Fa nidina ny température fa tsy ambony be ohatran'ilay alina intsony. Hay kosa. Izay vao mitony ny saiko. Misaotra dokotera. Raha tsy nisy anao angamba dia. Hum, sa aza atao an'izany hoe dokotera dokotera izany intsony aho fa antsoy fotsiny hoe Tahiana e. Sa tsy tianao intsony ny miantso ahy amin'ny anarako? Efa tsy zatra an'izany intsony re ny vavako fa miala tsiny indrindra e. Mba mizara moa e. Namanao foana ange aho na dia tsy mpifankatia intsony aza tsika ry Vahatra e. Namana? Ianao aho? Oh, misy rarak'ivy miraraka io amin'ny tarehin-janakao io. Andraso hofafako amin'ity mouchoir ity fa manjary manelingelina azy io. Zay. Iza tokoa moa izany ny anaran'ity zanakao ity e? Tsy voaraiko tsara mantsy izy teo. Ny anjara fitahiana. Fa anjara ny fiantsoko azy. Ny anjara fitahiana. Hum, tsara anarana be a! Misaotra. Ary ianao aloha manahoana e? Toy anjara foana mantsy ny lasa resaka nefa ianao koa aza tazako ohatry ny naratra tonga taty amin'ny klinika taty a! Mbola manaintaina ve ilay tataka be natao pansement tamin'ny tarehinao? Tsy manaintaina mihoatra ny mahazo an-janako ireo ry dokotera a! Tahiana mantsy e! Efa sakafo isan'andro ny ahy ny vono sy ny latsaka tsy mampihontsina intsony. Ilay zanako tsy manan-tsiny miara-mizaka amiko ny mangidy no mampalahelo ahy. Ny ankoatran'izay. Hum, ok izay e. Ok izay fa aza mitomany intsony f'efa betsaka izay ranomaso nalatsakao izay a. Efa naloako daholo ny facture anareo mianaka sao izany indray no hampiroroa saina anao eo. Aa! Koa tsy vola be ve izany ry Tahiana? Ka vonjy aina ange no natao ry Vahatra e! Angaha moa tsika mpifahavalo sa tsy afaka hifanampy e? Ny angatahako fotsiny dia mba tantarao ahy ny zavatra nahazo anareo mianaka omaly hariva. Sao mantsy mba misy azoko atao ihany mihoatra an'izay efa vitako taminareo e! Eny e, ndraso fa ho tantaraiko anao. Kay! Marary aho neny a! Fanina be aho. Ah, efa taitra ndry e. Bonjour Anjara. Ah, fa, fa iza ianao azafady? Fa hiarina ho aiza ndry e? Aza mihetsiketsika fa hiakarapoko eo am-parafara eo dia vao mainka harary a! Atero any amin'ny mamanay a! Ah! Ah, za hody any amin'ny mamanay. Efa iny re izy fa milamina amin'izay e. Nividy ny fanafodinao tany amin'ny farmasia fotsiny izy no nivoahany teo. Izany e? I Anjara? Neny! Ah, efa taitra ndry. Misaotra anao Andriamanitra. Mbola mamerina ny fisaorana anao hatrany izay mianaka ry Tahiana a. Tena nahavonjy anay ianao ary nandany vola sy fotoana tokoa tamin'ny fitsaboana anay. Hum, efa hoe tsy misy isaorana ho ahy izany f'ianao koa. Hum, ateriko hatrany an-trano izany nareo mianaka? Za mantsy nitondra fiara dia manatitra anareo aloha izany vao mamonjy fodiana any Ambohimamory. Moaka foana ry amin'izao Tahiana a! Efa be izay vitanao izay. Aa, zaza mbola marary io kosa ve dia entinao handeha tongotra ry vahatra? Marina fa akaiky aty ny tranonareo fa na izany aza e! Ary aiza tokoa ilay vadinao no tsy nandalo mihitsy e? 36 ora be izao no nijanonanareo mianaka taty amin'ny klinika taty dia tsy mba nanontany an'izay momba anareo akory izy? Sa tsy nampahafantarina azy hoe aty nareo? Tsy nampahafantatra azy mihitsy aho ka. Fa nahoana? Efa reny ve ny nataony anay mianaka ry Tahiana dia mbola hiteny aminy an'izay misy anay ihany aho? Dia tsy niantso anao koa ve izy? Niantso izy fa za mihitsy no tsy namaly e! Nandefa sms fifonana koa izy fa tsy nahoako. Aleo mihitsy koa aloha hisaina kely fa mamohehatra loatra ireny zavatra nataony anay mianaka ireny. Humm. Mitandrema ihany nareo mianaka na zany aza. Mandraisa fepetra rehefa tafahoatra fa tsy hiaritra herisetra lava ao an-tokantrano ao. Ianao mantsy mety hahazaka ihany fa le zanakao tsy hitovy faharetana aminao na oviana na oviana. Haiko izany ka. Miteny ihany aho mantsy fa anjaranao sisa e. Tsy afaka hitsofoka amin'ny afera tokantranonareo koa ny tena marina e. Miomàna nareo dia ndao ara ateriko e. Avy manatitra anareo aho izany dia mody any aminay. Fa lera fodiako koa mantsy ny amin'ny dimy sy sasany hariva ohatr'izao. Hay, eny ary. Ampirina ny fanafody sy ny enteny anjara vetivety eo dia afaka manainga tsika avy eo. Aiza ho aiza eto moa izany ilay tranonareo e? Mivily miankavanana sa miankavia manaraka ny lalan-tany be ity? Mihodina mankavia dokotera a! Efa itsy tazana itsy aza ny feofin'aiko. Aiza izany ry Anjara? Ry e! Ry trano mavomavo mitokana kely re ry. Hum. Io misy varavarankely fitaratra misy grille de protection io. Asio kely ny fiaran'ny dokotera fa efa akaiky isika. Iny mihitsy ary dada fa mamoa vavahady. Hita eny angamba isika ary neny a. Eny tokoa. Hum. Tena manantona aty mihitsy ilay tsy valahara ity sady mimotomototra be. Ary tsy niasa izany ilay mitapy io fa nijanona tato an-trano foana nandritra an'izay fotoana tsy nahateo anay mianaka izay e. Enga anie tsy hanondrana eo indray ilay tsy boton'olona io rehefa mahita an'i Tahiana. Orvahatra? Ahoana? Fa tsy i Tojo ve ity manantona antsika ity e? Le bandy chauffeur ny sprinter anay taloha io. Ie, izy io. Fa ahoana? Le bandy ity zany lasa vady mariazinao? Eny hoa, izy io. Le ry zany nisetrasetra taminareo mianaka ohatran'ireny? Voalazanao. Ndrekako. Izy ny izy ry Tahiana a. Izy ihany koa no naka ny toeranao rehefa nilaozanao tany Lafrantsa ilay vahatra keliko mavoka tongotra fahiny. Kay kosa e! Andriamatoa Tahiana Ramanakaja. Manao an'io anao Monsieur Tojo. Eh. Inona no malaza aty aminareo aty? Tsy misy malaza izany le ty fa zao vinitra mahita anareo zao a. Ary nareo toa manao elah le ty e. Eh. Za nga mpiasa an'lah tsony tsy maintsy hanaja an'lah a? Fa lalana avy aiza aloha no ahafahan'lah mitsofoka aty amin'ny tanànanay ity e? Iza no naniraka an'lah hanatitra ny vady aman-janako amin'ny quat-quatre aty aminay aty? Hanomboka indray ianao ry Tojo a! Tsy ianao no resahako fa le bandy mpanary vehivavy bevoky ity ry vahatra a! Mikisaha lavidavitra ery ianao sao dia maratra akeo a! Tojo a! Aza manala baraka tena ety amason'olona! Ianao ve tsy menatr'olona mihitsy e! Rarahiko inona ze natr'olona any e! Za nga miboridana zao sa tsy manao caleçon no tokony menatr'olona? I Anjara a! Ahoana Neny? Mivoandry tao anaty fiara tao dia mandehana miditra any an-trano. Eto daholo ireo entan-kelin-dry ireo. Dia aza adinoina ilay trousse misy ny fanafody a! Eny tompoko. Ary Neny nga mbola tsy ho any an-trano? Hum, manaraka an-dry ihany aho avy eo fa mindana aloha e! Tonga dia matoria fa tsy mipelipelika a! Eny ary e! Lasa Neny a! Mandra-pihaona akia Anjara a! Veloma dokotera! Maninona moa mbola sainao miditra ato amin'ny tranoko ato eo ny zaza iny fa tsy asiana manaraka an'i dadany any? Efa eo ange ny rainy fa tsy any Lafrantsa intsony e! Asaivo entiny any io fa manery ny tranoko ato fotsiny. Eh! Marenina ianao sao dia reny anjara eo izany a! Tsy ianao no mandidy ahy ry le velomim-potsiny ity a! Ty tanana e! Hetsoko zandarme lah raha manondranondrana eo a! Za le ty tsy matahotra an'ze zandarme a! Raha mafy be koa elah dia tsy mila miantso beret noir zany fa tonga dia manao rais ray tsika mitsamina. Humm! Tsy hifanao totohondry amlah zao mihitsy ny mahaliana ahy fa zavatra hafa lty e! Hazavao tsara hoe le zavatra notenenin'lah momba ny anjara teo mba tsy hanaovako dika vilana fa nanary vehivavy bevoka ahoana moa e? Dia maninona no tadiavin'lah hanaraka hivery ny anjara? Zany koa ve dia tsy azon'lah? Sao dia sarin-dokotra ary nareo fa tsy médecin pur sang lety e! Tena hivoaka eto ny marina androany. Zanak'elah lty ny sipakely teo iny ah! Tsy anah iny fa an'lah! Eny sofin'lah tsara zany! Sao mba lasa adala ary ty dia miteniteny foana e! Tsy lasa adala zany ary ty e! Milaza ny vaovao marina amin'lah io vahatra anontanio rehefa tsy mino elah! Tena marina ve zany ry vahatra? Maninona ianao no tsy miteny fa mipitrapitra fotsiny e? Ka tsy hitako tsinona izay tenenina. Efa voalazan'i Tojo taminao teo daholo ny marina rehetra. Izany no nahatonga ahy tezitra mafy taminao fony tsika nifankahita tany amin'ny klinika afakomaly maraina. Voka tsy irina no nahavoaroaka tao amin'ny lisea an'Ambohimamory ary tsy nahafahako nanala bakalorea tamin'ny 12 taona lasa. Voka tsy nirina azoko tamin'ny fandangolangolana nataonao ahy. Nankany aminareo mihitsy izaho sy Fafara tamin'izany vao voamarin'ny dokotera fa bevoka anao aho. Saingy indrisy. Norahonan'ny dadanareo izay mianaka tsy hiverimberina tany aminareo intsony. Nolaviny tsy ho taranany ny zaza tao an-kiboko satria zanak'olo-mahantra. Hay ve nisy an'izany e! Tsoriko aminao anefa fa tena tsy nahafantatra an'izany aho raha tsy izao ry vahatra. Fa raha fantatro mialoha izany tena. Dia maninona e? Tsy afaka nanao n'inon'inona ianao na fantatrao mialoha aza izany ry Tahiana a! Tsy ho ambony noho ny fianaranao izay izay mianaka. Ary tsy lasa médecin spécialiste ohatran'izao ianao raha nijanona teto Madagasikara satria hoe bevoka. Ka na fia aza ny fianarana tsy nampatsatso ny fitiavako anao izany ry Vahatra a! Tsy maintsy nandray ny andraikitro aho raha fantatro mialoha fa nitoe-jaza tamiko ianao. Eh eh! Ela be izany fa mifanaraha eo nareo mitsam hoe atao ahoana ny zôrdiran'ny fahatanoranareo io e! Mametraha kely na alaivo hipetraka any amin'ny rainy ny zaza. Balaony koa ny paosiko mamoaka vola hamelona an'io foana ka! Mila miresaka aminao aho ry papa zao dia zao e. Dia mba vono kely io télé io fa tsy hifankahenoana mihitsy. Tsy efa vaovao ange ity zary Tahina e. Ko maninona ny tadiavina vonoina télé? Ka vonoy fotsiny io fa manelingelina ny sofiko e. Zay e. Ary aza kizitina fa manafintohana. Inona indray izao mampiakatrakatra an'lah eo ka. Vao avy miasa ve lesy nareo dia hatezerana no entinareo miditra ny trano a? Tsy nety angaha ny asa tany? Sa nisy inona? Fa maninona moa ry Papa no tsy nambaranao tamiko fa nitoe-jaza tamiko vahatra tamin'ireny fotoana tsy naha teto Madagasikara ireny a? An? Angaha nifaneno ny lahy sy vahatra? Taiza no nahalalan'lah an'izany? Tsy izany izao ilay fanontaniana fa aza ahodina ny resaka e! Naninona no nafeninao tamiko fa nanan-janaka tamiko vahatra? Maninona koa ianao no nanafina tamiko ny fisian'i Anjara? Fa zava-dehibe mihoatra ny fianaran'lah tany am-pita ve izany aloha e? An? Toko ty efa natsangan'i Tojo ny zaza sady novadiany ny reniny taorian'ny nahafaty an-dRafarako. Mbola inona ihany no mampimenomenona an'lah? Hay fantatrao koa izany e! Tantara mitohy mandalo eo ambany masoko ve lty tsy ho haiko tsianjery ry Tahiana? Amiko izany efa affaire classée. Fa ialahy no te hamoa fotamandry eo. Oh ry Papa a! Zanako ange ny resaka eto fa tsy zanak'alika akory na zanak'omby e! Dia maninona? Ka tokony tsy nataonao an'izany anjara na halanao aza ny reniny e! Zanako foana iny na taranaka mahantra na taranaka mpanankarena, azonao izany e! Ee! Ze vita dia vita fa aza mikafarafara. Ndana alaivo any amin'ny vahatra ny zaza dia tezao raha izany mampalahelo an'lah. Bandy mitady aretina. Hay e! Ndao ary e! Fa ho aiza indray moa elah iny e? Angorona ny entako aho fa tsy te hipetraka ato amin'ity trano mahasoso-paty ity intsony aho. Sao mifoka volon-tseza ary elah ty e! Apetrao lesy iny valizy iny fa aza manao tao foana. Mbay ianao e! Ô ry Tahiana! A inona? Ka fonao ny zanako dia ho afoko koa ianao ry papa a! Tsy te hiara-hiaina amin'ny devoly mpanimba fiainan'olona toa anao intsony aho! Azafady ianao andehanako. Tahiana a! Azafady hoa! Aza bahananao ny varavarana. Mifona lesy zanako a! Apetrao iny valizy iny dia ndao hifampiresaka. Tsia ry papa a! Za tsy hiresaka! Tsy te hiresaka aminao tsony aho! Ery teto ny niainana dia mahazaka ny tody ny natao! Eo ianao fa lasa! Tahiana a! Tahiana a! Andraso aloha e! Miverena lesy e! Aza lozana lesy dada a! Mifona aho a! Tahiana a! Lasa a! Andeha ho aiza indray zao ianao io no miaraka miomana amiko? He! Toa sady mipaozipaozy manao kavina tsara tarehy anie izy izany e! Miomana andeha hiasa fa tokony ho aiza indray ary e? Toa anao ihany. Ha! Ah! Amin'ny 7 ora sasany aho miditra dia izay no mampikenikenina vao maraina ohatran'io. Fa nanomboka oviana moa ianao ity no nanana azy e? Nanomboka tamin'ny larobia e! Hay! Angaha moa tsy efa nolazaiko anao izany? Hum. Ah! Hay tokoa moa! Ka tamin'ilay ady be nampiditra hopitaly an'i Anjara iny aho no tafiditra niasa fa eny e! Saingy assistance maternelle aho trois jours dia izay nahatonga tsy nanomboka raha tsy anio alatsinainy. Hank va re! He! Vao départ zany ny henjana dia efa permission trois jours miampy sabotsy sy alahady. Tena mafy nareo ka! Hono hoa, asinina hono zany hitan'ity vadiko zara raha misy diploma, asa be karama sa mandeha mandany andro fotsiny any? Agent de nettoyage. Maninona? Agent de nettoyage? Anao mpanadio birao sy fitaratra ary couloir? Ie. Rehefa asa fanadiovana dia ataoko daholo, eny hatramin'ny WC koa aza mbola ao anatiny. Ataovy matotra. Onena anao ary vady mahalalako. K'inona moa izany fa dia omeko anao ny mahereza e. Vehivavy mitady problème. Tsy naleo ihany chômeur? Dia aiza izany ianao no miasa ka? Ety Andranomena ety ihany sa lavitra be? Ao amin'ny clinique. Tao amin'ilay nitondrana ny anjara ve? Voalazanao. Ha! Fa tsy ao angaha moa raha Tahiana no mikandra? Sa clinique hafa izany resahanao izany? Eny e! Io clinique io mihitsy. Ary tsy diso ny eritreritrao an, fa nephrologue ao tokoa Docteur Tahiana. Izany hoe médecin spécialiste mahakasika ny voa. Ary hitako moa le dondrona ity no nahazoto nandefa dossier tany. Aiza any hifanena amin'ny rain-janako ao no tena mahamaika anao ty? Tsia a! Za aza tsy nahalala akory hoe niasa tao izy fony hananatra dossier tany. Aza mandainga ry vahatra a! Eto ange tsy misy marina tsy hipoitra izany e! Maninona koa raha miara-matory amin'i lery mihitsy fa tsy miara-miasa izany fotsiny e! Hanomboka indray ilay sarotsarotiny a! Sampana samy hafa ange ny misy anay sy Tahiana fa tsy hoe miray birao fiasana akory e! Tsy azoko ilay mahatezitra anao. Ka tsy reveko rangahy ianao mifanerasera amin'iny bandy iny a! Haiko ange ianao fa mbola tia azy e! Médecin spécialiste be izao kosa ve moa ho avela handalo fotsiny? Sady efa niterahanao anankiray? Ha! Complet tsara ny fianakaviana sambatra amin'izay a! Ianao mihitsy no mamosavy ny tenanao ry Tojo a! Asa no alehako any fa tsy hivaro-tena akory. Saingy raha tsy mahatoky ahy ianao an, dia asio caméra à distance ny tapikandriko. Amin'izay hita ny voamasonao tsara izay fihetsika rehetra ataoko any. Lehilahy tsy matoky valeur tsy. Zany ary ny caméra frontale tatazo e! Kay! He! Ô ry Tojo a! Inona? Azoko! Dia iny koa ary ny effet beauté manatsara tarehy sady manala panda! Hay! Fanina! Kely aina nefa be vava. Aza matahotra ianao fa tsy hiasa androany fa repos maladie e! Tsy azo entina any am-piasana io masonao mivoto be io fa zara raha mihiratra ity izy e! Kay! Aza misahirana mitady lalana hivoaka eo akory fa hoentiko ny lakile amin'ny varavarambe a! Tiako cadenas avy any ivelany ny trano. Ongoty ny grille de protection amin'ny varavarankely raha te hivoaka. Lehilahy tsy vanona, tsy matahotra an'Andriamanitra. Bonne journée ianao dia makà aina tsara e! Amaray koa mihaona fa za handeha hanatitra voyageur any Mahanoro. Devoly velona! Fa nankaiza ary vahatra ny tsy tazako tato amin'ny klinika mihitsy androany tontolo. Sady tsy hitako nanadino tao an-dalantsara izy no tsy tazako namafa ny tery an-tokotany koa. Sao adinony aho raha fa miasa izy androany e. Ary be lakamisy zoma ihany mantsy izy raha ny fahalalako azy no nahazo permission tsy hiasana. Ilay anjara vao avy nivoaka ny hopitaly dia efa tsy niasa ve ny sabotsy sy ny lahady dia mbola tsy tonga ihany koa izy anio alatsinainy e? Sa va re mbola marary i Anjara e? Tena tsy mampandry ny saiko izao ka. Andalovako any an-trano ihany iny rehefa mirava rahariva e. Sady mila miresaka amin'ny momba ny anjara koa aho. Mila mandray ny adidiko amin'iny zanako iny amin'izay koa aho fa tsy hipetrapetraka fotsiny amin'izao. Avoay tato hoa mamanay. Aza mitomany akia Anjara a! Harary eo indray nge ndry e! Olona vao avy nivoaka ny hopitaly dia be konetaka be. Mba mahalala menatra f'efa vavy lehibe e! Ka vao hita ao nge neny e! Ehe! Ndana ao Tsorindrema avy eny avaratra fa tsy izany ny atao manina. Asaivo pitsohana io gadana napetrak'i dadanareo amin'ny varavarambe io hidiran-dry. Mandana! Maizina eo ange ny andro e! Tratran'ny orana eo an-tokotany eo ihany ndry dia hanavy. I Anjara a! Haingana izany zanako izany! Tandremo sao dia kaikerin'ny alika an-dRema any a! Aza miditra ao aminaty fefiny mihitsy raha tsy mamoaka an-dry izy. Eny ary e! Anjara, fa ho aiza ianao? Oy, dokotera. Anjara, fa maninona ianao no mitomany? Tahiana! Tahiana! Misaotra anao Andriamanitra. I Tahiana a! Mba ampitsoy kely ange io cadenas eo amin'ny varavarambe anay io azafady fa tsy tafiditra ilay zanako e! Za koa tsy afaka mivoaka. Dry! F'iza no nanidy anareo tato an-trano tato e? Diso saro-piaro loatra ilay vadinao ry vahatra. Zao koa ve dia mba ho rariny e? Jereo ange ny masonao raha tsy mivonto be e! Dia raha tsy tonga taty koa aho izany izao dia nisambadidaka teto nareo mianaka nitady fomba hamahana an'io varavarambe io. Nga hita e! Izy amin'io lasa nanao voyage any Mahanoro. Tsy miverina raha tsy rahampitso atoandro. Raha matin'ny hanoanana tato aho izany dia asa fotsiny. I Anjara avy nianatra tsy nisy lakile nidirana. Tena tsy mety kosa izao e! Inona koa nefa no mahatonga anao hiaritra fampahoriana ohatran'izao e? Maninona raha misaraka rehefa tsy zaka? Eo dia mampijaly tena eo. Raha tsy moramora ity hoe misaraka ko. Hum. Dia mifankaiza anefa moa izany nareo roa lahy amin'izao e? Samy kary ihany nareo a, fa ny iray fotsiny mandrangaranga o, fa ianao kary manafy talenta. Andray kosa ry vatra a! Ka aza mitsara mba ho tsy tsaraina ry Tahiana a! Ianao io mihitsy aza no tena lohandohan'ny mpisorona nampikorosy ny fiainako ohatran'izao. Raha tsy nifitahanao aho tsy niforitra nanambady an'i Tojo izany mihitsy. Andray kosa e! Dia mbola zany foana ve kia? Maninona moa raha avalona any amin'izay ny lasa e? Ha! Tsy moramora ny mamalona ny lasa ry Tahiana a! Rangory fototry ny afo ianao ka halako faty na rain-janako aza. Hifonako akia ry Vahatra a! Tsy vitan'ny fofona an'izany Radoko a! K'inona ara no tokony hataoko e? Asa! Onerako akia ny lasa fa aza arahana alahelo ohatran'izany aho. Tsy voavidy vola ny fahoriako rangahy ty a! Ary miangavy anao aho a! Aza ampahafantarina amin'ny anjara akory ny maha rainy anao fa mbola tsy vonona amin'izany ny sain'iny zaza iny. Aleo izy hionona amin'ny tojo na dia ray tsy vanona sy tsy mendrika ny antsoina dada aza le jilamboto iny. Ary mitenena mora aloha sao henony ao izany e! Mbola misasa any amin'ny douche iny e! Tsy reny izany. Eny e! Ekeko daholo izay fandaminanao fa ny angatahako aminao fotsiny dia aleo aho hanefa ny adidiko aminareo mianaka dia mba mamelà akia ny heloko a! Mbola tiako ange hoa ianao e! Ehe! Aza miteniteny foana ry Tahiana a! Ka tiako ianao e! Ary tiako ny zanako. Samy tiako nareo mianaka. Vahatra. Aa ka! Masiaka loatra ianao. Ndany ianao mandeha fa ampy izay. Sady tsy tiako ho henon'ny anjara ny fifamaliantsika eto. Tena avy ato am-poko ange izany teniko izany ry Vahatra e! Tiako ianao. Tiako ary. Mbola tiako lavitra noho ny fahiny aza. Tsy mbola niova ny fitiavako anao malala. Ianao le vahatry ny aiko. Maneno ny telefaonina-nao e. Allô? Ahoana madame la secrétaire? Iza mbola mitady ahy amin'izao ora izao any amin'ny clinique? Dry, mitady ny adiresiko ahoana koa? Ae, aleo ara fa hiverina any aho izao dia izao e. Misaotra nampandre. Mitady any amin'ny klinika hono papa a! Hum, fa maninona? Nga moa nareo tsy miray trano no any am-piasana izy no mitady anao? Hum, tsy miray trano intsony izay mianaka fa niala tany aho ka. Hey, fa inona ny antony? Niady be izay noho ianao. An? Noho ianao sy Anjara moa izany e. Noho izaho sy Anjara ahoana koa ry Tahiana? Amin'ny manaraka tantaraiko fa hamonjy an'i papa any amin'ny klinika aho aloha e. Sao hanakorontana ao ilay iny. Izay fa veloma ianao. Mpamangy ao amin'ny anjara ao. Hum, misy rà la terre. Tahiana, ilay nasain'ilay sekretera an'lah heverina ihany lah. Fa ahoana ry papa? Maninona aty am-piasanako amin'ity andro efa hariva ianao? Za zao efa teny an-dalana nody niverina aty indray noho ianao. Fa misy inona e? Tahiana. Aa, ataovy malaky ny resaka ao fa maika hody aho ka. Sady efa ho avy izany orana izany. Miangavy amin'lah lesy aho zanako a. Andao hody fa aza to fo amiko elah e. Fa tsy resaka efa vita ve izany ry papa a? Izany fotsiny ve ny handrebirebenao ny sôfera hitondra anao aty am-piasanako? Malahelo an'lah lesy aho ry Tahiana fa aza manao an'izany a. Aza tezerana fa tena tsy zakako. Hum. Efa osa ange lesy ahy e. Efa olo-mody. Dia mbola ilaozan'lah ihany koa ve e? Ka tsy rariny ny nataonao e. Tody ny nataonao koa izao fa tsy avy amiko ka samia mijinja izay nafafiny e. Efa manaiky ny hadisoako ange aho e. Aiky fa tsy nety nanafenako an'lah ny fisian'ny anjara. Hay mba tsapanao ihany izany ry papa a! Hay tsapanao izany e! Saingy indrisy fa efa nanimba fiainan'olona ianao vao tonga saina ry papa a! Tsy vitan'ny nanilika ny zanako ianao fa nanampy ahy hamotika ny hoavin'ny vahatra ihany koa. Zao zao tsy tia intsony aho sady halany. Noho iza? Noho ianao ihany! Eny e! Ho raiko izay fa aza latsaina intsony aho ah! Ho fa ho tanterahako daholo izay tadiavin'ny lahy fa miangavy ah! Andao lesy hody fa lanin'ny trano rery eo ah! Lanin'ny trano rery dada. Tsy mbola mazoto hiverina any ah! Sady n'inon'inona ataonao tsy hampiova ny lasa intsony izany. Lana amin'izay nareo mandeha ka. Manala baraka aty ampiasako fotsiny. Hum. Eny ary e. Andeha ary aho aloha e. Fa mba saino ihany izay voalazako teo. Tsy manana afa-tsy elah raha hiloza an'lah dia poakaty. Izay fa miverena any an-trano rehefa afaka ny fon'lah. Mbola tiako ange hoa ianao e. Ka aza miteniteny foana ry Tahiana a! Ka tiako ianao e! Ary tiako ny zanako. Samy tiako nareo mianaka. Vahatra. Aa ka! Masiaka loatra ianao a! Ndany ianao mandeha fa ampy izay. Sady tsy tiako ho henon'ny anjara ny fifamaliantsika. Tena avy ato am-poko ange izany teniko izany ry Vahatra e! Tiako ianao. Tiako ary mbola tiako lavitra noho ny fahiny. Tsy mbola niova ny fitiavako anao malala. Resinao aho. Ianao ilay fahatry ny aiko. Fa toa tsy mahatelin-kanina mihitsy ho an'i Neny e. Marary angaha ianao? Ah, tsy maninona ka. Ho maninona fotsiny ary no tsy mihinana? Malaindaina fotsiny aho akia androany dia mety be ny vavoniko ah. Mbola sosotra tamin'ilay vao hita tao androany ihany e. Ngamba. Soa aza fa teo dokotera Tahinako. Raha tsy izany tsy nisy nanapitsika ilay varavarambe fidirana. Izay aloha e. Fa tsara fanao aho dokotera Tahina iny ry Neny e. Tsy haiko akia. Nahavonjy antsika mianaka amin'ny sarotra foana aloha izy dia izay no fantatro. Ny tsara fanahy aloha tsy haiko. Ny olona manko tsy azo tsaraina amin'ny endrika ivelany. Zany e! Za nefa mahita hoe tsara fanahy be izy. Raha mba ohatran'ny toetran'i Dokotera Tahina izao ny toetran'i Dada. Mba tiako ery. Raha mba fantatrao mantsy anaka. Hoe ahoana hozy Neny? Any ho any vary dia ndana matory fa lany aky e. Tolomy am-bavaka eo anatrehan'i Jesosy Kristy raha tianao ho tsara fanahy ohatran'i Docteur Tahina tokoa ny dadanao. Any ho any ry Neny e. Zany hoa. Aza arabady lava ihany hoa. Mamelona ireo épicerie. Izany ireo nefa dia mahio. Andriamanitra ô, fa inona izany? Marina mafy tsy ilay mandrandahy iny izany mihorakoraka be any ivelany any izany. Angaha tsy mbola any Mahanoro ilay misy rivotra iny amin'izao no efa ao am-baravaranao sahady e? Malala malala-ko Voay ny bandy fa sao dia tangeran'ny mpamosavy vera ato e! Chérie. Manala baraka mihitsy izany raolona a! Neny! Oay! Fa angaha koa ndry mbola tsy matory e? Efa natory aho fa naheno an'izany adala nitabataba be eo an-tokotany izany dia taitra be indray. Oh vahatra! Vahatra! Oay hoa ry bandy a! Izay ary. Dondoniny mafy be ny varavarambe antsika ry Neny a! Humm, matahotra aho ka! Ehe, mitonia ndry fa tsy misy tokony hampatahotra an-dry eo e! Dadanareo izany fa tsy olona adala araky ny eritreretin-dry akory. Tjo, Dada aza mbola any Mahanoro. Ka izy hoa izany e! Tsy nandeha Mahanoro akory izy izany fa nandeha nisotro toaka. Ary andraso fa aina sao dia manondrana ao ivelany ao. Adiny zato ve rangahy nareo vao mamoha trano le ty? Midira fa miditra ny moka e! Bon! Andre kiako o! Dain! Zany fofon'le rangahy ty! Fa nareo ve nandre tatatra sa ny tsy lany tany anaty WC maimbo ratsy ohatran'izany ny akanjonareo ry Tojo a! Ha! Marina mafy tsy mandoaka vavony! Dain! Poa! Aza mifandroradrora ohatr'izany ry mpianako zatra ty a! Dada! Dada! Ary nga koa ty mbola ato ihany le ty e! Mbola tsy naka an'ity tato angaha ny dada ty? A! Dadako iza? Ianao anie izao no dadako e! Za nga manana dada hafa ankoatrinao? He! Poa! Hôhô se! He! Mampalahelo anakahy! Dada rony a! Loza! Ô ry Tojo a! Tojo! Avo indray ratsan-tsaiko ka! Marenina ianao fa tsy ianao izao no resahako fa i Anjara. Trobarako an'ity antso-piko ity kibo keliny ity tsy misy forora mbola manapa-teny eo a! Sao mba biby aza ianao ity fa tsy olona e! I Anjara, ndany ndry matory. Aza mijanonjanona eo afovoan-trano eo ndry. Vonoiny eo indray anie ndry e! Eh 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 eh! Tsy misy miaro izany fa mijanona aho. Ndry mihitsy aza izao no tena ilaina. Avy ianao aty! Ay! Avotsoro ny tanako ry dada fa marary a! Avia ianao malaky mankaty! Ie! Mba avelao ny tanan'ilay zaza ry Tojo a! Ao! Ay! Tojo a! Vonjeo! Akoboty ny vava! Ie! Vao avy nivoaka ny hopitaly ange izy io e! Dia raharahiko inona koa nga io zanako raha tsy zanako dokotera Tahiry e? Ay! Manaiky ity! Inona ity? Neny! Oay lety! Tena voafirako tamin'ny antsipika ny kibo vary! Tena tataka be! Sady mandeha rà koa ne izany lety e! Vonoina ny reniko e! Aza mitabataba aloha ndry fa tsy misy eritreretako kely a! Aiza ho aiza eto moa izany no misy hopitaly akaiky? Anjara. Mialà ndry bataiko azy e! May! Tsy maintsy ery amin'ny clinique ery izany ity no aterina fa io izao no tobim-pahasalamana tena akaiky eto ko. Ary andraso ity bataina aloha. Kay zalanja lety e! Anjara! Mijanona eo ianao fa tsy mahazo manaraka ana any e! Ry, fa maninona eto amin'ny alohan'ny vavahadin'ny klinika eto koa ity zaza ity? Eo amin'ny mangatsiaka eo izy no takokokoko nefa ny andro manerika be. Ny akanjo amin'io bory tanana. Eh! Mialà ndry teo sao voahitsaky ny fiara eo ah. Esory teo izy ry garde fa tsy misy ampidirako fiara. Fa aiza ny ray aman-drenin'io zaza io e? An? Tsy aleta fa hiandry ny reniko e. Mba misy anaka ity fa maika ah. Mbola be dia be ny asa tokony hovonjeko izao maraina izao ka sao taraiky eto ah. Aoa. Eh, ty e ragarda koa dia mijery fotsiny fa tsy manala azy teo. Lalan'ny fiara ange eo ry kala kely e. Voahitsaka eo ndry raha misy fiara lehibe miditra eo a! Dry? Fa to, to i Anjara? Fa maninona aty ianao? Tany amin'i Neny aho dokotera. Fa aiza ny reninao? Nentin'i Dada tato izy alina dia mbola tsy nivoaka hatramin'izao. Fa naninona izy nentina taty? Maratra be izy fa vonoin'i Dada. Ah, fa ahoana indray e? Mamy be Dada alina dia nitataha tamin'ny antsy kely ny kibon'i Neny dia nandeha rà be. Ry lanitro ô! Dia ao anatiny ao koa izany dadanareo? Ie, ao izy sy Neny. Fa, fa za tsy navelany nanaraka azy tany, sady tsy navelan'ilay garde unitra fa hoe mbola kely hono. Ka tsy azo idiran'ny zaza latsaky ny 15 taona ato fa sao tratry ny aretina ato ianao ko. Dia tsy avelanao miditra koa aho izany hijery an'i Neny ny dikany e. Midira aloha ato anaty fiara e. Fa lena ny heriko eo ianao. Tadiavantsika vahaolana izany fa aza manandry e. Ao. Mipetraha eto amin'ny devant eto fa dia ao aloha anaovy ity palitao be ako ity sao hanavy eo ianao amin'izany hatsiaka be izany. Efa nisakafo izao ndry io? Efa alina izany ry iny teo raha azoko tsara? Ie. Lanitro. Zao ary e. Hiantso olona vetivety aho dia manaraka fandaminana kely ndry aloha. Zay a? Eny tompoko. Ok ary. Allô? Allô, papa? Mba misy zavatra kely angatahako aminao. Zavatra inona lesy ry Tahiana? Mahakasika an'i Anjara zanakay sy Vahatra. Maninona i Anjara? Marary angaha izy? Mba alaivo aty amin'ny clinique izy ry papa a! Niditra hopitaly omaly alina ny reniny dia tsy misy mpikarakara ilay zaza hatramin'izao. Ok, ho avy aho. Misaotra papa a! Tsy misy isaorana lesy e! Fitiavako an'lah daholo izany. Mino aho fa tsy tezitra amiko intsony ialahy an! Eny e, matoa aho mangataka fanampiana aminao dia tsy manao an-dolom-po aminao intsony aho izany no dikany. Misaotra lesy zanako a! Zava-dehibe amiko izany teny lahy izany. Manao ahoana ny mararintsika ato? Ahoana lesy Ratahina? Salama Monsieur Tojo. Dia mba asio hajany kely rehefa miantso aho fa tsy Ratahina tany an-tranonao aho akory a. Oay, azafady dokotera. Efa nandalo ve ny mpanao visite? Eny dokotera. Aie. Tena mbola malazo be mihitsy ny mararintsika izany a! Oay, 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 ambony be ny tosi-drany. Ao hoe jereko ny ordonnance. Efa voavidy daholo ve ireto fanafody ireto? Efa azo daholo ireo ka. Efa voalohako hatramin'ny hofan'ny chambre aza. Hum. Ary inona moa mbola ataonao ato e? Tsy tokony tazonina any amin'ny gendarme ve izany ianao io satria namono saika nahafaty ny vadinao? Ok re dokotera, tena menatra aho, menatra anao. Inona no mahamenatra anao Monsieur Tojo a? Zao ny vokany rehefa tsy mahay mifehy tena sady mamono vady no manao tsinontsinona zanaka. Tsy mendrika anao ny ho loham-pianakaviana fa aleo dia tsorina. Bon, aleo hivalona any izany resaka izany fa taitra ny marary e. Ah, Vahatra! Manahoana ny malalako? Tsara. Aza ampiresahana izy aloha fa mbola reraka be a. Ta, ta, Tahiana. Tsara. Aza be fanahiana ianao fa efa voakarakara tsara ny zanakao ry Vahatra. Any amin'ny raibe ny anjara. Izay hahasalamanao heverina fa rehefa sitrana ianao entiko any aminy. Izany an! Efa manao ahoana ianao izay ry malala? Tsy efa mba tonitony kosa ve ilay manatiaina teo amin'ny kibo tamin'ilay calmant nomen'ny dokotera e? Fa angaha kosa akia ndry mbola tezitra amiko foana no ohatra miavona be rehefa mba anontaniana? Asanao? Za ange aza zao efa dimy andro tsy nody fa niandry anao teto foana e. Sady reraka no mahalanilany no lany vola tanteraka. Hay! Dia iza moa no manery anao hijanona taty nandritra ny dimy andro? Tsy ndehana mody rehefa leo. Andray kosa e. Misy afaka mikarakara foana na tsy eo ianao ary e. Manana garde malade d'office daholo ny marary tsaboina ato fa tsy voatery misy olona manaraka. Izany no mahalafo ny fitsaboana ato. Chérie a. Aleo tonga dia vantaniko ny resaka ry Tojo a. Tsy te hitsara velatsihy aminao intsony aho. Efa andohalika ny ranombary ka aleo faranana ny amintsika. Maninona tsara? Tsy hivady aminao intsony hoa aho. Mazava? Ry lanitra ô! Aleo aloha ki mba mifampidimika tsara kosa fa dia aza misendoatra be ohatran'izao ianao a! Hanazava inona e? Tsy te handre ny fanadiovan-tenanao intsony aho. Tojo a! Aleo misaraka fa mbola mamiko ny miaina. Ianao no mety tsy mila ahy fa ny zanako mbola kely. Tsy maintsy hila ahy foana iny. Andao atao ny divorce. Aza dia miteniteny foana akia ry Malala a! Miniana aminao fa tsy hikasi-tanana anareo mianaka intsony. Hiezaka akia hitia ny anjara fa aza sarahana izany aho. Aza sarahana fa mijaly e! Manana ny rainy niteraka azy iny zaza iny ry Tojo a! Avelao ny zaza ho sambatra eo anilan'ny dadany rehefa tsy vitanao ny nanaja ny teny nifanekena. Ianao rahateo milaza tsy mahazaka mitaiza zana-baratra. Sady efa nampahafantarinao an'i Anjara koa ny marina momba ny rainy ka tsy hitako izay mbola isisihanao hitazona azy indray. Tsy efa izao ve moa no tena notediavinao e? Dia hifamerina amin'i Tahiana izany ianao no dikany? Izay no tianao tenenina? Problème-ko izany fa tsy anao. Azy safidy, na efa merina izay sy ny rain-jaza na tsia. Andao fotsiny karakaraina ny divorce dia samy barakay. Efa maika ny ho afaka ny fangejahanao koa aho. Fa za kosa ange mbola tia anao ry vahatra e! Ohatran'ny mora mirainao ery izany hoe andao hisaraka. Tia? Hum! Ny tia tsy mampijaly rangahy tia. Ny tia manao an'izay hahasambatra fa tsy mandratra sy manompa. Ny tia koa tsy mampitondra an'izay tsy zaka. Tsy mampiferin'aina fa mahakolokolo. Mba misy nataonao ve moa izany na ny iray aza e? An? Dia ho foinao izany za ny dikany? Eny, foiko ianao. Ary aza matahotra fa tsy handray aho na ny kely akory tamin'ny fananana ny sasaranao aza. Tsy ahy ireo fa anao. Vahatra kosa e. Aza manao an'io moa akia. Mbola tiako ange hoa ianao e. Ah, mifona moa za vadiko a. Tsy hikasi-tanana anao sy ny zanakao intsony aho hoa. Dia hisarahanao izany ny vady malalanao raha azoko tsara? Ka hiandry fahafatesana indray ary ve aho vao hiala hozy izy ianao e? Sa hitsara indray tonton Chazès hoe tsy mety ny misara-bady e? Tsia ka, tohanako 100% ny fanapahan-kevitrao ary rariny loatra raha nanapaka an'izany ianao satria efa andohalika ny ranombary fa tsy izay ange ilay tiako hatongavana e! Fa inona? Hoe aiza izany ianao izao no hipetraka rehefa hivoaka an'ity clinique ity? Ka hiverina eny amin'ny tranonay eny Andranomenaka aho aiza indray ary? Dry, ka tsy hifanehatra amin'i Tojo ao ihany ianao raha izany e? Tsy mijanona any intsony iny fa hanofa trano hafa e! Efa nifampiresaka izay, avelany malalaka ho ahy hono ny trano. Ny hofantrano rahateo efa voalohany ny iray volana manaraka. Manana iray volana aho izany hanambarako ny fiainako sy hitadiavana trano vaovao hipetrahana. Teritery ihany izany iray volana izany a! Saingy hoe aleo misy toy izay sosisy aloha e! Ary i Anjara? Atao ahoana ilay zanatsika ry Vahatra? Zaza iraha-manana i Anjara ka tsy maninona fa raiso ny adidinao mandra-pilamin'ny fiainako. Avelao izy aloha hiaina kely. Avelao izy mba hahita an'izany fiadanana anivon'ny fianakaviana manan-karena izany. Rehefa milamina ny fidiram-bolako, alaiko foana izy fa aza manahy e! Ka raha hanaiky an'izany moa izy maninona e? Saingy haiko fa tsy hahafoy anao ny zanakao ry Vahatra. Na misafotofoto toy izao aza ny fiainanao dia aleony foana i Neny toy izay Dada. Maninona anefa tsika raha mifandamina e? Zay sy papa zao efa niombona dia efa mifampiresaka momba anao zay. Mifampiresaka hoe ahoana nareo? Hoe omena efitra iray amin'ilay tranobe anay ao Ambohimamory ianao rehefa mivoaka ny clinique. Azafady! Iray tafontrano amin-dRagermain Solamota ve? Ntso! Aza mampidi-kizo ry Tahiana a! Sao dia adinonao aza fa mankahala hatrany amin'ny tsinay maintiny ange iny dadanao iny e! Ody nareo ato ô! Monsieur Germain? Manao ahoana papa? Mifona anaka, aza mitahiry alahelo noho ny amiko ianao fa sady tsy mahasoa anao izany no tsy mahasoa ahy ihany koa e. Papa! Avelao ary Tahiana hitalao fa be loatra izany fiainan'olona nakorotako izay a. Na izany aza aza mandohalika ela loatra sao crampe ty fy efa malazo e. Miherena teo sao ianao indray no lasa olana eto ka. Vahatra. Ahoana Andriamatoa Germain? Malalaka ho anao ny varavaran'ny tranonay raha hitoetra ato aminay ianao. Tsy sakana ny fifankatiavanareo intsony ary hifamerina amin'ny Tahiana ianao. Ifonako impito mandifotra olona ny lasa e. Mba tiavo io zanako lahy io fa tena tia anao loatra. Mifankatiava dia mbola tanora fa aza miandry antitra vao vesaran'enina. Tsy hitako izay havaly an'izany teninao izany Monsieur Germain a. Miala tsiny aho fa ohatry ny kabary natao par cœur ity fifonanao ka na za mihaino azy aza mitady ahay tsianjery. Tsia kosa e. Tsy maninona izany e. Raha famelana no tediavinao dia manaiky aho. Ho hamavainiko ny vesatrao fa aza manahy. Mamela anao ary dadabe any anjara a. Izany rahateo no takian'Andriamanitra amintsika dia ny famelana ny hadisoan'izay nanao ratsy taminy tena. Marina izany anaka. Saingy ny ialako tsiny aminao dia tsy afaka ny hipetraka any aminareo izany aho. Tsy fombako ny misavi-tsaranga na tsy zarizary aza ny fiainako. Eny e. Raha ny aminay sy Tahiana indray an, aleo ny ho avy no hamaritra raha mbola afaka hifamerina izay na tsia. Tsy mora ny manadino, ary tsy mora ihany koa ny manarina, indrindra fa resaka fitiavana io. Marina ny anao e. Misaotra na dia izay ihany aza ry Vahatra. Misy zavatra adinoko tokoa. Misy vahiny kely miandry anao ao amin'ny parking-nao. Efa tsy andriny mihitsy hono izay ahitana anao. Iza ny vahiny izany Monsieur Germain? Iza ary io? Tazano etsy an-davarangana etsy izy dia atodiho ery amin'ny parking misy zaridaina ery ny masonao nge e! Aiza e? Io mikopakopa-tanana ao anaty fiara miaraka amin'ny chauffeur io re e! Neny! I Anjara! Ny zanako marina! Coucou Neny! Dia ataontsika ahoana izany Neny iny ry Dada? Ataontsika inona moa izy fa dia efa izay izany ko. Olon-dehibe mahalala ny tokony hatao ny vahatra ka aleo hajaintsika ny fanapahan-keviny e. Efa be koa izay zioga nentiny izay e. Aleo izy hanao izay hahasambatra ny tenany amin'izay. Na izany aza e, za nge mba te hahita an'i Dada sy Neny eto anilako e. Tokony mba mandresy lahatra azy Dada dia mifamerina nareo. Tsy fanerena ny fitiavana ry Anjara a. Ny fery na efa maina aza mamela holatra foana. Ny anjarantsika dia ny manampy azy, indrindra ara-bola, mandra-pilamina tanteraka ny fiainany. Amin'izay ianao afaka miverina eo anilany indray. Tian'i Neny ange ianao anaka e! Dada! Ahoana? Samy tiako nareo ka tsy voky zarazaraina ny fitiavako anao sy Neny. Mifandamina moa e! Dia sitrakareo ve izao alaheloko izao? Tsy sitrako izao ry Anjara a! Saingy ny rano niraraka tsy azo raofina intsony. Mbola tiako ny reninao saingy. Saingy. Mafy koa nge ny nentin'izy iny noho ny amiko e. Rariny izy raha tsy te hiherika ahy intsony. Mifandamina moa e, lelafiko ny faladianareo. Tena mba miangavy aho a! Njara a! Neny ô, tonga izay! Aina reo mianaka! Ao, mandroso! Mipetrapetraha Tahiana! Manahoana Neny? Manao ny vahatra? Salama tsara fa nareo mianaka manao ahoana? Salama tsara izay ka. Tsy natahotra ve Neny natory irery tato alina? Tsy nisangina eo rera? Ehe, za angaha ka hanosa ohatran-dry ny hatahotra eo irery e? Inona fa mody izany eo? Neny aza misaron-doha be foana rehefa tapaka ny jiro fa matahotra aizina koa. Manapa-tsinay koa nareo mianaka. Fa tena marina ange izany ry Dada e! Inona aloha no azo aroso e? Efa nisakafo maraina ve ianao? Humm, vao handeha hiantsena mihitsy aho izao nareo tonga io ko. Humm, aleo ary hiantsenako dia miverina avy any aho mandeha. Hanatitra ny anjara fotsiny mantsy no nandehanako aty. Milaza malahelo mafy anao mantsy izy io. Dia tsy natory mihitsy izy alina. Humm, dia hiantsena fotsiny ve ianao dia handeha? Tsy hijanona hisakafo hiaraka aminay akory izany e? Rahariva re aho miverina eo maka ny anjara raha mbola te hahita ahy ianao e. Za koa tsy te hanelingelina anareo ny tena marina. Humm, fa iza no niteny fa manelingelina anay ianao? Ka mbola misy dia alehako koa re dia tsy afaka hijanona ah. Tsy misy dia aleha an'izany angamba ry Neny fa atorotoro ny mahamaika an'io ah. Mba ka tsetsoka koa ty zaza ity ah. Ka ny torimasony akia ny ambony izany noho ny fitiavako azy ah. Aleo izy handeha rehefa izay no tiany. Maninona tsara ry vahatra a! Teny gasy tsy miverina indroa ry dokotera a! Popio ny sofinao raha tsy renao tsara izy teo. Aza mianiany moa e! Tia ahy hoe ianao o! Angamba! Mety hoe mbola tiako tokoa ianao. Jesosy ô! Marina ve izany e? Fa Jesosy ve no miresaka aminao sa za e? Ka sahala manonofy izany aho mandre azany teninao izany ko! Ay kay! Fa maninona kosa ianao no manongo marary ohatran'izany e? Amin'izay ianao taitra tsara. Orohako eo ianao a! Inona izao no mampiomehy anao eo? Tsy miova mihitsy ilay Tahiana. Aiza koa e? Mba marina e! Tsy niova mihitsy aho fa mbola le tia anao ry Vahatra. Tsy miova mihitsy aho satria ianao no antom-pisiako. Tsy miova mihitsy aho satria voatahiry tato am-poko foana ny fitiavako anao. Tsy miova mihitsy aho satria efa anao, Vahatra. Ianao le vahatry ny aiko. Oe! Fa merina ihany dadanay sy mamanay! Record FM nanolotra anao teo. Vahatry ny aina. Nosoratan'i Ravakiniaina Randrianarivony sy Njara Somiora Lalaina Patricia. Arliva. Nirina. Christophe Rabearimanana. Olaravaka. Ralala. Ary Tsiaro. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Mihary Fy. Vahatry ny aina.